Mikasika ny fitaterana anabakabaka sy ny olana misy amin'izao fotoana izao dia manohana ny tokony isina fifanakalozan-kevitra manoloana ity olana ireo contrôleur aérien izay mandrahona ny anao fitokonana ny ministry ny fitaterana Roland Ranjatoelina. Io raharaha io izay anisany noresahana tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra avy amin'ny firenena 800 mpikambana eo anivon'ny asekina fanazavana entin'ny ministra Roland Ranjatoelina. Izy ireo zany dia misy fitakiana maromaro no ataony, tsy dia hivalapatra amin'izay a, fa le fitakiana sy le fandrahoana nanao grevy a dia tokony hiantra afaka 8:30. Tonga ny fanapa-kevitra tao anatin'io conseil des ministres io a, ary dia nangataka ny amoe mba hiembotra 100 le fanarateana tairaka grevy ry zareo, fa tao anatin'ny conseil ary ny tenako dia miady mafy a amin'ny tokony hifanatonana hisokafana amin'ny dinika mba ahitana vaholana tsy hiverimberenana ny zavatra toy izao. Ary dia anisan'izay a mahatonga an'ilay fangatahana an'ilay 100 a ahafahana manadiady ary manatona ireo mpiara-po ombonantoka ao anatin'ny ireo olonreo, satria tsara fotsiny fantaritsika fiarahan'izao tontolo izao, ny droit de grève a amin'ny secteurny contrôleur du ciel dia interdit zany any États-Unis, interdit zany a amin'ny toerana maro, satria secteur stratégika ny secteur fitaterana anabakabaka. Dia zay tompoko ny fanapa-kevitra noraisinay tao amin'ny conseil des ministres ny asekina amaly a, dia zay moa zany dia nanapa-kevitra fa raha misy zavatra maiky dia fampiantso ny taribia, zay tompony andraikitra rehetrehetra.